Ny doladola e, haingo ny famindra, ny manta tokona no mila mpanompona, ny masaka am-bilany no mila mpandoatra, ary ny voaloatra am-pivily no mila mpandroso, koa ny tenako no voatery handroso ny teny fisaorana fohy ho anareo manatrika etoana ka dia manolotra ny azafady tompokolahy sy tompokovavy, miala fondro ihany koa fa ny teny voatolotra tokoa ny lahy mora mifindra. Raha arahin-tsodrano dia mamiko indrindra ny dihy tsara gadona miara-mamindra fa ny teny hafa koa no mora arindra. Tompokolahy sy tompokovavy, eto mbola miteny eto ianao Monsenera, izay navy nanome anay ny sakramentan'ny fankaherezana. Ravo tokoa ny fo, faly ny fanahy, koa dia hoy aho manao an'ilay hoe, ianao tokoa elah ny volo, ny garana jely ery ambony, ery an-tsaha, ka sady tanora antitry ny antitry ny antitry ny saha ary antitra mikentrona moa vao tena mamy. Ianao tokoa elah ilay vitsy. Ianao tokoa no tahaka an'ilay vintsilahy amoron-drano ka sady taviny ny volony sady molony ny volony. Sady meva no manja sady manja no manga. Koa dia misaotra e, mankasitraka e, mankatelina. Ka ho vorombola anie ianao ka ho vorombola e, hitafy ny jiafa madera, hiakanjo ny sosony meva e, ho mpanjaka ny fahatsarana ka ho irin'ireo izay mitazana. Tompokolahy sy tompokovavy, ny rivo, ny ravina ny bedoladola tokoa ny lanja rivotra eny betositosy, ny volana ny sofenomanana ny ranomasina mafy fanonja, ny, ny katsaka ny manao babo telo ny tany naniriny ny lonaka, ny hazo ny vanin-kolahy ka na ny tany naniriny no tsara. Koa dia eo ianao madama, izay nikolokolo ka nikolokolo ka nahatafita e, izay nanabe ka nanabe ka nahalehibe, ka tratra ny tanjona ankehitriny. Ka dia misy ilay fitenenana manao an'ilay hoe, raha misy mamely ny takolaka ao havia, io koa ny havanana. Raha toa ka misy manome zavatra ho anao, mikinga ery miteny hoe misaotra tompoko e, ka dia misaotra misaotra e ary voninkazo. Dia izay miloko ny mena midorehitra ery, dia tsy inona izany fa ny lokom-pitia mirehitra anaty, tsy maty ao anaty. Misaotra misaotra e aray araim-bolafotsy, ho tomaratomara toa volam-pararano, ho feno ny taratra mangatsakatsaka, ho feno ny taratra mangatsakatsaka, ary faly sy ravo manavaky ny avo, dia ny lapan'ny kintana manjelanjelatra. Izay mandoko ny lanitra fotsy milary, misaotra mankasitraka e ho tahin'Andriamanitra. Mandravaky ny lanitra e, misaotra mankatelo e ho tahin'Andriamanitra. Eo ihany koa ianareo izay niandraikitra ny lahy rehetra. Nisy lofo tokoa ny lahy no volamena tsy mba miofo, atsakay tsy lany tsy ritra efa mamy. Mamy tokoa ianareo ka mamy. Tsy mamimamy tahaka ny anamamy fa mamy tena mamy tahaka ny siramamy. Ary tsy misy dikany fotsiny tahaka ny menaka ny fampianarana atolotrareo sy ny fampianarana momba ny finoana, fa latsaka anaty tahaka ny tsoka tokoa, ka dia ho sambatra na ianareo ka ho sambatra e, ka ho sambatra ambonin'ny sambatra, dia ny sambatrareo tafatambatra, ka ho sambatra raha samy sambatra. Hidokadoka fanilo tahaka ny alan'Ambohimanga ianareo. Hidokadoka be ravina tahaka ny tatamo, tahaka ny akondro ny hariva. Ho pelapela-dravina e, tahaka ny tatamo ny Tsimbazaza. Ho maitso milemodremoka tahaka ny zozoro na nosiala. Ho maitso mavana mateoteako izany satria fararano-pitiavana tanteraka. Tompokolahy sy tompokovavy. Eo ihany koa ireo volana ravaky ny alina, kintana telo mirefy vadin'ny volana, ianareo kintana fitarikandro vadin'ny masoandro, dia tsy inona izany fa isika mpiara-mianatra, izay nandanian'i Madama ny herim-pony nandritra ny 2 taona, ka dia hoy aho manao an'ilay hoe, anjelanjelatra tahaka ny kintana ange isika, ho baliaka tahaka ny ramasoandro e, ho ho tomaratara tahaka ny ravolana, ho apôstôly ka ho apôstôly, ho apôstôly ka vonona hizara ary ny fon'ny tena hanohy ny tantaran'ny Fiangonan'ilay Gasikara. Ho Apôstôly elah ka ho Apôstôly e! Ho Apôstôly ka ho vavolombelona, ho vavolombelon'i Jesoa Kristy, vontom-pinoana ary koa hifangia, hampita fanahy ary koa fararanom-pitia, ho tahaka an'i Masina Maria, hivavaka mafy ho an'ireo izay nania. Ny finoantsika anie ho tahaka ny vary manay maniry eny an-doharano, ka ho tanin'ny ady tsy mba halatra, ho tsifon'ny rivotra tsy mba miray, ho tahaka ny rano eny an-tritriva e, ka hatonina angaringary rangavina tsy hita fara, ho tahaka ny hazo maniry eny ambony vatobe, ka raha tsy ny vatobe no miongana, tsy hiala ny fakany, ary ho tahaka ny. Tsy hanam-piovana tahaka ny andro sy ny alina ka tanora mitafy jaky, antitra mivolomboahangy ary tsy hanam-piovana tokoa na dia efa antitra tanteraka ara dia hangirana ihany. Izay no ela tompokolahy sy tompokovavy. Fa faly dia faly tokoa ny fonay tamin'ny fandraisanay ny sakramentan'ny fankaherezana, ka dia mba misy solon-dranom-boankazo kely avy aminay mpiara-mianatra ary mba fanomezana ho an'ny Fiangonana sy.